Ilay vadin-jiolahy. Nosoratany raha fieritreretana. Hovelomin'i Ony Nirina sy Anjary Liva. Miaraka amin'ny Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro fahadimy. Hay ve lahy e? Dia ahoana ry Diebo? Dia ahoana? Misy vaovao sady angaha? Eny e, efa vitan'i Leroa ny mission. Zany e? Tena malikenjika tamiko Raberger zany marina. Jereo fa sady mitanondrika izy no toa lasa saina fatratra. Eny e, tsara izany rehefa vita ilay asa. Nitondra porofo angaha ialahy? Ie, misy sary nomen'i Lery ihany ity. Io, jereo. Ao e! Io e! Toa tazan-davitra izy izany. Tsy tazana akory ny endrik'i Romina fa toa olona mitangorona fotsiny ny eo. Ka tsy afaka nanantona akaiky naka sary teo hono izy f'efa nitangorona ny olona dia sao misy makoby eo izy e! Eny e! Tsy olana izany fa tokony misy midina any ny iray amin'isa manamarina an'ilay izy a! Ok Diaba, aleo fa haniraka bandy iray any aho. Ary inona ity mampilongilongy an'lah ty e? Sss, miesora nama fa aza mikasikasika eo a! Elah ange le tsy saro-tiavina e! Efa fantatr'elah ny toetrako dia mbola manao fanahiniana ihany elah. Za nama tsy mirevy anao intsony ah! Ka na mirevy elah na tsy mirevy intsony dia mbola eto ambany fahefako elah zao ka tsy maintsy manaiky ny teniko sy ny didiko e! Andeha halatoko tato koa ny bandy rehefa zay ny kaozinao. Tsy misy miala izany eo a! Te ho faty ohatran-dRabofy ny lahy koa angaha? Tsy mahafaty an-dRabofy izany nareo e! Fa angaha mbola tsy naheno vaovao elah? A? Mampime ahy ianao ty ka. F'inona koa no mampime an'lah amin'izany izao? Efa nandre vaovao tsara mihitsy ny bandy. Tsy i Rabofy no voatifitra tany ambanivohitra fa i Raozy. I Raozy iza? I Raozy e! Ilay cousine an-dRabofy. A! Ahoana tsara le Marina io lahy Cédric a! Ary aleo koa hipava tsy hatra trèfle eto aminao tsony aho fa tsy. Eh! Andeha ho aiza ialahy? Andeha aho fa tsy hijanona aminao eto tsony e! Cédric, mijanona ialahy a! Lasa aho fa tsy voatazona amin'izany mihitsy eo ny bandy e! Cédric, mijanona ialahy hoa! Mijanona ialahy fa sao dia ho tifiriko eo a! Oay le ty e! Tifiro rangahy raha izay no tianao ah! Sao dia heverinao fa matahotra an'iny basy eny an-tananao iny ary ny bandy? Lehilahy tsy vanona ianao. Tsy vanona. Miangavy an'lah lesy Cédric a! Aa tsy rarahako fa lasa e! Miala tsiny amin'lah ary aho a! Ah! Tena efa tafahoatra loatra ny ataon'ilay Raberger iny. Tena mino mihitsy aho fa naniraka mpitifi-davitra izy hamono ahy. Kanjo Rose indray no maty. Izay mirahavavy koa moa mitovitovy rahateo. Soa ihany aho fa tsy nivoaboaka ny trano mihitsy. Hum, tena mila mihetsika haingana aho fa tsy maintsy efa fantatr'i Raberger izao fa tsy izaho no maty fa olon-kafa. Tena aleo hiantso haingana ny kaomisera Rajery aho dia any aminy aloha maka hevitra. Allô? Ahoana Kaomisera Rajery? Manahoana tompoko, iza izao azafady e? Madame Romina ihany? Ah, Madame Romina marina. Elaela izany, inona no vaovaontsika ao? Tena misy vaovao Kaomisera a. Hum. Hitanao, hum, ahoana re no ilazako azy aminao e? Lazao fa aza mihafahafa e. Ka ohatran'ny mahasadaikatra be ange ilay izy kaomisera e! Ilay izy tsinona tena afera delicate be. Zany e? Ie. Tongava any amin'ny birao ary dia any miresaka e! Sa mifanao fotoana any amin'ny restaurant any tsika? Zay ngamba no mety. Saingy za nefa izao tsy any Tanà fa aty ambanivohitra. Zany an! Dia inona no azontsika atao amin'izany? Aleo ary fa tonga dia hiakatra aho izao e! Antsoiko ianao rehefa tonga any aho. Ah, e, eny ary e, eo. Izay fa mandra-pihaona Kaomisera Rajery a! Veloma Madame Romina a! Mirary soa tompoko. Misaotra tompoko. Tena gaga sy valalanina mandre an'izany zavatra tantarainao amiko izany ry Madame Romina. Izany e! Hay ve vadin'ilay lehiben-jiolahy atao hoe Raberger ianao e? Mahamenatra ihany ilay izy kaomisera kanefa tsy maintsy nolazaina anao. Tokony ho fantatro endrika ange izany ity Raberger ity raha izany e, koa ianao no vadiny ko. Tsy mbola nihaona tamin'ny vadiko ianao ka. Izany ve? Misy sariny ve any anaty findainao any azafady? Tena tsy misy aty izao. Ilay finday kely fampiasako no aty fa ilay anankiray tsy voatondrako fa adino any amin'ilay tranonaiko. Hum, izay indray no raharaha. Tena henjana ry madama izany manambady lehiben-jiolahy izany a! Tena henjana e! Nahazaka ihany ianao niara-niaina taminy nandritra izay taona maro naha-mpivady anareo izay. Tena mafy ilay izy kaomisera a! Tena hoe afo be ny niainako niaraka taminy e! Dia maninona anefa no izao vao manambara an'izany aty amiko e? Naninona ianao no tsy tonga dia nanantona tany amin'ny biraon'ny polisy rehetra nakaiky anao tamin'ny fotoana nandaozana ny tokantranonareo? Ka sadaikatra ihany aho re kaomisera a! Vady andefimandrin'ny tena izy sady niterahako ihany koa. Eny e, tsy moramora tokoa aloha e, saingy raha tamin'io andro io ianao no nanantona mangingina ny polisy, mino aho fa moramora kokoa ny sambotra an-dRaberger. Amin'izao mantsy izy efa mailo dia mailo ka. Tsy maintsy efa miafina. Mety ho izany tokoa aloha e. Fa le zanakao lahy mbola miara-mipetraka aminy ihany izao? Eny kaomisera. Iny koa ange miray loha be aminy dia tsy mahafoy azy e. Mbola mifandray tsara ihany ve nefa nareo mianaka? Hatramin'izay ve sa nanomboka tamin'ny fotoana nandehanako? Taorian'ny nandehananao ka. Hay ve e. Hum, tsy dia samy mifandray be aminy aho. Matahotra aho mantsy sao dia hataon-dRaberger fitaovana hanamora ny famonoana ahy izy. Hum, marina be mihitsy izany eritreritrao izany. Hum. Aleo tokoa mailo toy izay ho baikoin'ny fihetseham-po fotsiny fa. Izany indrindra e. Tsara ihany aloha raha mba miantso an-telefaonina azy ianao mba hahafahanao manontany azy ny momba an-drainy sy ny toerana misy an-dry zareo. Efa nitelefaonina taminy mihitsy aho dia nampahafantariko azy ny fikasan-drainy hamono ahy. Ha! Dia ahoana ny fihetsiky ny adala naheno an'izay? Taitra izy sady tezitra be aloha e! Hum. Efa zava-dehibe aloha izay fihetsiky ny zanakao izay e! Hum. Tokony resahanao tsara izy raha afaka manampy antsika amin'ny fisamborana an-drainy na tsia. Asa aloha raha sahy hanoro ny misy an-drainy izy izao na ahoana ko. Aleo ary aloha izao no ataontsika e! Hum. Handinika izahay polisy ny amin'ity raharaha ity dia andeha hisafo sy hanao andrimaso ny fonenanareo aloha. Eh! Na izany aza inoako fa tsy nijanona ao an-tranonareo intsony Raberger dia. Dia ataontsika miaraka amin'izay koa ny fifandraisana na fihaonana mivantana amin'i Cédric zanakao. Ay! Dia ny mahakasika anao indray, raisinay polisy an-tanana ny fiarovana anao sy ny ainao, noho izany tsy mahazo mandehandeha sy mivoaboaka mihitsy aloha ianao. Ay! Ary tsy maintsy misy polisy miandry sy miambina anao. Mety amin'i Madame Romina izay? Mety izany kaomisera a! Saingy afaka manampy anareo amin'ny fisamborana an-dRaberger aho. Eny e! Ilainay tokoa ny fanampianao saingy ny tsaratsara kokoa dia ny tsy hivoahanao ny trano mihitsy aloha ato ato. Io le tsy mba vao ny tampom-bavan'ny adala io ry Donald fa hiresaka kely zay a. Ay, voaray teo ah. Tandremo miantsoantso eo lah fa to dia tsiparako an'ity antsy marantsy ity ny tendan'lah a! Tsy vanona nareo e! Tsy vanona! Zao letsy no izy ry Cédric a! Efa fantatr'ialahy tsara ny toetrako. Ary fantatr'ialahy tsara koa ny mokondohan'izany hoe sefon-jiolahy zany. Tsy vanona. Biby ange letsy hoa zany e! Tsy manana fo mangoraka izany, izany no mahatonga an-dry zalahy nanao ny anaram-bositra koa hoe Raberger. Ka raha mbola tia koa no velona dia tsy maintsy miara miasa amiko ialahy ary tsy maintsy manaiky izay rehetra ampanaoviko an'lah. Za rabainina tsy azonao vonoina lolo amin'izany a! Tonga dia vonoy ara izay ny revinao fa za tsy hivadika amin'i Rabofy izany mihitsy. Tsy manan-tsafidy ange letsy ialahy ry Cédric e! Raha tsy izany ve hamatotra an'ilay eto ambonin'ity seza ity? Raha te hamono an'lah, tonga dia ny lohan'lah no tifiriko fa tsy ny tongotr'ialahy. Tokana sisa ny zavatra angatahako amin'lah. Inona e? Antsoy ny bôfin'lah zao. Fantatro mantsy fa misy numéro any ao amin'ny finday an'lah ao fa tsy nasian'lah anarana. Za rabainina tsy hiantso azy zany n'inon'inona ataonao ah. Zay. Hay, zay ny tenin'lah. Ka zay e. Ampidiro letsy le sipa kely ao an'efitra ao ry Donald ah. Andao ry kalavaza mikofikofoka eo koa, malaky tena. Ndao. Jessica, avelaonareo izy a! Za ange efa niteny an'lah ry Cédric e! Io moa le sipa kely tilona sy mahafatifaty an'lah indrindra. Avelaonareo izy e! Mbola tsara fanahy amin'lah satria mbola asaiko misafidy ialahy androany. Na ialahy hanaiky izay asaiko ataon'lah a! Na izay koa no vitany amin'ny sipa tilona sy tsifon'lah io. Ay, tsy vanona nareo e! Tsy vanona! Ary ialahy? Eto aty letsy ny findain'ny nedala io ry Donald a! Ah, ty ry Deba, ty. Romina, ilay vadin-jiolahy. Nosoratany Rafieritreretana. Novelominy Ony Mihaja Nirina sy Anjary Liva. Niaraka tamin'i Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Mbola hitohy.